Ireo tembavao amin'ny aty aliana ity manamy mety atapavoaka ny fonja ilay mety isikarana sy ny vehivavy niaraka tamin'ny fianakaviany tiana teratany malagasy nisany tevitra niaraka tamin'ny teratany karana namany ny 3 desambra lasa teo tamin'ny tapitanana ny toliara. Fa anisan'ny antony mampiakatra ny vidisolika eto Madagasikara ny fakan'ireo mpanondraharà ara-tsolika tombony ambony loatra isaky ny litatra hoe ny mpamatsy vola iraisan'ny pirenena. Ilaina ny fisian'ny fifampirarahana eo amin'ireo mpanondraharà ara-tsolika sy ny fanjakana ahafahana mampidy ny vidiny hoy ny mpahevi-toekarena. Miarabasika rehetra manaraka ny fampilalam-baovao amin'ny ity alina ity. Manolotra ny arabato plasy tokovavy no manasa antsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovaohatra amin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara ho amin'n'ity alina ity to mazatra dia homenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Miato indray ny fampianarana eny amin'ny anjery manontolo eny Ankatso no mifitokoana nataon'ireo mpampianatra mpikaroka sy karoka mpampianatra ho an'ireo GSS faritra Antananarivo no mitsinisiny valon'ny fitakin'izy ireo taorian'ny fepitaona 2:70 nomen'ny fanjakana no anton'ny fitokonana. Ary farany dia voafantina ho isan'ireo mpitarika politika enina lehibe indrindra eto Afrika ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fifaninanana izay karakarahan'ny African Leadership Magazine ho amin'ny taona 2007. Vaovao avy any toliara avy hatrany ho entintsika isantaran'ny fotoana ho amin'n'ity alina ity. Manahy amin'ny mety atavavoaka ny fonjy ilay mety isikarana sy ny vehivavy niaraka tamin'ny fianakavian'ny tiana teratany malagasy sy nisy ny tifitra niaraka tamin'ny teratany karana namany ny 3 desambra lasa teo tao an-tapitanana ny toliara. Efa tonga ny tolo-batana teny amin'ny mpitandro filaminana ilay lehilahy niara-dita amin'ireo navandoza izay notadiavina tao aoriana ny nitsanganin'ny iloza efa nampidirina aponja. Ity lehilahy ity raha ny vaovao iray efa ny antoerana nanamafy ny fianakaviany tompoko vavy tiana ny fangatahany tsy hanomezana fahafahana vonjomaiky sy ny tsy hamindrana fonja ilay mety sy karana sy ilay vehivavy niara-dita amin'izay nahiditra ponja vonjomaiky ao antoerana. TV Plus toliara. Mandeha ny resaka eto an-tapitanana ny toliara amin'izao fotoana fa mety hiova fonja ilay teratany mety isikarana sy ilay vehivavy mety isikarana voaroiroy ho namono any tiana nanamafy anefa ireo fianakaviana manamanjo ary nanao antsoavo amin'ny ministeran'ny fitsarana mba hanohitra ny fanomezana fahafana vonjimaika sy ny manohitra ny famindrana fonja an'ireo voafonja raha toa ka hisy izany. Ka manazava eto izahay aminareo mpitondra fanjakana mba mangataka ilay rahay enjeonareo zao fangatahana izao mbola verina indraiky fa mahare seotseo zahay fa omeanareo elipe oloreo ka izay lay mangataka an-tanandroe rahay ny fitsarany titoliara efa nisaoro anay moa nareo nefa sady angatahinay koa tsy ho transferevana amin'ny fonja hafa fa atao amin'ny fonja izay fa misy azy etotoliara satria etotoliara zany no nanavany izany habibiana famonoana ny zanakinay zany. Efa nitolobatana eny amin'ny mpitandro ny filaminana kosa ilaylaylay izay tao anatin'ilay fiara nandritra ny fotoana nitsangany loza nanamafy hatrany ireto fianakavinany mba hosaziana mafy dia mafy ireo namonin'ny zanak'izy ireo. Nisy ny hetsika narahina fitondrana sorabaventy izay nentindreto fianakavinana ny hoana ny fitakian'izy ireo. Ka noho ny zany mangataka anareo izahay mba ho saziana mafy de mafy ireo olo reo ka izay zany mahatonga anay mangataka eto an-tanandroe aminareo mpitondra fanjakana na ny Antananarivo na ny amin'ny ministeran'ny fitsarana mba tsy tokony hanome an'ireo fahafahana vonjimaika fa raha izy mbola hafalo anareo amin'ny fonja hafa de miahiahy anareo fanjakana izahay so de avototsareo maimaipoana le olo namon'olo. Mbola voatana vonjimaika atao amin'ny fonjaben'ny toliara ireo navandoza raha ny vaovao voaray farany. Eo milafin'ny toekarena kosa isan'ny antony mahatonga ny fiakarana vidisolika eto Madagasikara ankoatra ny fampiarana ny vidisolika tena izy ny fahakan'ireo mpanondraharà ara-tsolika tombony ambony isaky ny litatra ny solika raha nitatitry ny mpamatsy vola iraisam-pirenena.
Mandidane dimanzato chamin'ny fitonjato ariary isakanitatra no tombony alan'ireo mpandrara aratsolika ny resolika amin'izao isany tsy manaika ny tifakana tombony be loatra ity ireo mpamatsivola toy ny banky iraisam-pirenena ilaina araka izany ny fampiresahana sy ny fampirarahana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpandrara aratsolika ireo mba ahitana ny marimaritra iraisana mba ahafahana mampidina ny vidintsolika ho hiatrany ny mpahetoe-karena manana ny fahefana ny ametraka fame ny vitsolika eo amin'ny tsenany fanjakana na eo azy izay fampianana ny vitsolika tena izy izay ho hiatrehan'ny mpahetoe-karena ratoa-pisaoma fanazavany avy hatrany ny olana zany mikasika an'le hoe vidin'ny solika eto amintsika io a dia tokony atao arak'izay azo atao zany ny fitazomana ny vidiny zany mba tsy ampitombo hatrany an'izao le fiakaran'ny vidim-piainana zao satria raha ntsika malala ny fa anisan'ny produit stratezika zany ny solika ny zava-misy ankehitriny nefa zany a ny fitondram-panjakana araka ny voalazan'ny loi de finance zay vao nylaniana teo zany dia ampiakatra ny taxe sur les produits pétroliers ho 20% raha 10% izy zany a hatramin'izay etsy an-daniny koa nefa dia milaza koa zany ny fitondram-panjakana sy ireo partenaire technique financier antsika ny indrindra zany ny banque mondiale fa hoe maka tombony miompampana ireo compagnie pétrolière misy eto amintsika ireo dia tokony izy zany ny fifampirarahany eo amin'ny fanjakana sy ny ireo compagnie pétrolière ireo fa ny fantaniana zay efa napetraka eto amin'ny jiry lavitra ho an'ny Madagasikara dia hoe efa tara ve a priorité ve a ho an'la fitondrana ankehitriny a ny fandraisana fanapaha-kevitra satria raha ny hitanay zany dia efa mitranga goavana foana ny olana zay a vao mikoropaka zany ry zareo ao amin'ny fitondram-panjakana milafiny fampianarana kosa indray dia miato ny fampianarana eny amin'ny anjerimanontolo eny akatso noho ny fitokoana ataon'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eo anivo ny CSS noho ny tsinisiny ny valin'ny fitakiana izy ireo taorin'ny fipotoana 2:70 nomen'ny fanjakana ary indrindra fa ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony no tsy maintsy nandraisana ny fanapa-kevitra ho ny filohan'ny CSS faritra Antananarivo aorin'ny fahazoan'izy ireo valiny mahafa-po manoloana ny fitakiana vao hiverina ampianatra indray izy ireo nandefa taratasy misokatra ho an'ny filoham-pirenena ihany koa ny CSS manoloana ny fitakiany androany narindra tiana rivo randrina ritsoana mitohy hatrany fitakian'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eo anivon'ny CSS faritra Antananarivo isan'ny takian'izy ireo ny tokony andoavana ny saram-pikaroana ho an'ireo mpikaroka efa misotro ronono kanefa mbola maneho ny asa fikarohiny eo ihany koa ny fitazomana ho 5% ny ora fiasana efa nisy hatrany ny fitakiana saingy tsy mbola nahitana valiny izany hatramin'izao hoy ny filohan'ny CSS Antananarivo nanome fepotoana 2:70 ho an'ny fanjakana ary indrindra fa ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony ny CSS saingy tsy nahitam-bokany ary tsy nisy na fifampiresahana teo amin'ireo mpampianatra sy ny ministera mpiay azy izany hoy ny filohan'ny CSS faritra Antananarivo nanapa-kevitra ny roso amin'ny fitokonana arak'izany ireo mpampianatra mivondrona eo anivon'ny CSS faritra Antananarivo ary miato miaraka amin'ny fitokonana ihany koa ny fampianarana rehetra eny amin'ny anjerimanontolo eny Ankatso manomboka androany taorinany 72 heures préavis de grève zay nantanterahanay a dia tsy nisy ny fionana tsy nisy ny fifampidiniana tsy nisy ihany koa ny famahana olana izany teo anivon'ny fitondram-panjakana mba tsy lazana hoe ministeram-piaya sy ny CSS sampanantananarivo ary izany natonga anay ny roso tamin'ny fivoriam-be omaliny omaly ka nandraisana fanapahan-kevitra hoe tsy maintsy miroso tsy fidiny ao anatin'ny fampiatoana tanteraka ny asa fampianarana sy ny fikaroana ny CSS sampanantananarivo ny azo tenenina aloha dia vao manomboka zao a ny fampiatoana ny asa fampianarana tsy sitrapon'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra eto Antananarivo a ny tsy ampianatra fa noho ny be marenina ataon'ny fitondram-panjakana zay tsy mamaly ny etaetan'ny CSS raha ohatra ka mivaly zay a
mianatra avy hatrany zany izahay miasa avy hatrany izahay manao ny asa fikarohana. Nisy ihany koa ny taratasy misokatra na ny lettre ouverte nalefa ny CSS faritra Antananarivo ho an'ny filoham-pirenena manoloana ny fitakian'izy ireo sy mba hamahana izany aingana hoy ny filohan'ny CSS faritra Antananarivo. Etsakilan'izay efa nisy ny fifanarahana rehefa mandeha ny fifampijaniana atao amin'ny ministera isantsokajiny amin'ny fitakiana ireo tombontsoa tokony azon'ny mpampianatra mpikaroka raha nambarany CSS nasionaly. Tsy manana zo hiteny amin'ny alalan'ny CSS nasionaly ireo sampanatsirairay raha tsy mandalo filakevitra nasionaly manoana ny fitakiana ataon'ny sampana eto Antananarivo anefa ny birao nasionaly raha nambarany filohan'ny androany etsiankilany dia nanambara ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony fefa tsy misy intsony ny sakany amin'ny fandoavana ny ampahany voalohany amin'ny ora fanampiny ary mandeha ny fifampidiniana miaraka amin'ny ministeran'ny fitantanam-bolona amin'ireo fitakiana samihafa ireo fandrasena aina manakasina ivorandr Miandry sy manantena izahay CSS fa ho tafiditra ao amin'ny marikarama ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ny indemnité de logement sy ny indemnité de résidence ny volana janoary taona 2018 ho avy zao araka ny fanarana tamin'ny fitondrana mahefa. Momba ny indemnité de recherche makany amin'ireo retraite ho amin'ireo fampisotroana ronono mbola manao asa fikarohana dia atsangana tsy ho ela ny vomiera iarahan'ny Musipres MFB ary ny CSS. Ny Bureau National dia manohana sy manaraka akaiky ny fitakiana syndikaly ataon'ny sampana rehetra amin'ny fitadiavam-baolana ataon'izy ireo. Ny sampana tsirairay dia samy manana ny mampiavaka azy eo amin'ny olana atrehany. Tsara mariana nefa fa na eo ary izany dia tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny Bureau National ny CSS izy ireo raha tsy mandalo Conseil National. Efa nisy dingana tamin'ny hoditim-panjakana 2009-2015 io a dia efa nisy dingana izay tamin'ny 6 octobre 2009 dia efa misy dingana efa vita satria efa nivoaka ny didy fampiarana fa 7/17 arivo tamin'ny 2017 natao izany tamin'ny volana mars ka mbola nangatahany ministerany vola sy ny budget izany fa tsy maintsy misy fifampidiniana amin'ny telotota CSS ministère en fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ary ny ministère ny ana satria volam-panjakana io dia manaraka an'izay raha momba ny ora complémentaire ny section ny mpampianatra mpikaroka Antananarivo dia efa nisy fifampidiniana koa momba ny tany amin'ny agent comptable tao amin'ny DCPN'ny MFB ary ny tato amin'ny ministère sy ny CSS amin'ny resaka hoe obligation de service efa nilamina izay tsy misy tokony hoe tsy misy intsony saka nanomezana ny ora complémentaire première tranche satria zavatra efa hoe mitovy amin'ny teo aloha izany no tao izany aloha fa rehefa aveo izay vao hisy fandaminana amin'ny manaraka ka dia mahagaga na izany efa maninona no mivahana vadika tapaka. Tofony resaka mangataka aloha zany voalohany sady mira misy olona ambadika ao aka siphon mamafana kely ty misy olona ao anaty tôbiliko ao sy vo miakatra ty izy raha be filaza mahay mampanantena fampanantenana pôkaty monsieur madame depute zao zao teneko anao a depute izy fa tsy depute andre matovizy premier ministre mihitsy zavatra teneniko monsieur brancard io zany a Mba manahoana koa ary ny ray aman-dreninareo namorona anarana fa hafa ty aleo avy ny 2018 dia samy milatsaka atsaintsika milatsaka ao anatinina aloha io resaka io tofony resaka arahinao eto amin'ny TV plus Madagascar ny zoma 5/20 amin'ny 5 ora latsaka fahefanialina ny alahady 13/10 amin'ny 8 ora sy fahatelon'ny alina ary ny alatsinainy 1 janoary amin'ny 4 ora latsaka fahefany arivo.
Raksan de manomana fandarana mafinaritra antsika rehetra izay eto amin'ny sampana fampalalam-bavao anatin'izay dofondresaka izay tsara ny manamarika fa parodia ny fandarana dofondresaka moa izay hoarantsika amin'ny 25 desambra ireny vavao mbola hoarantsika amin'ny 24 desambra amin'ny 8:30 ihany koa izay fandarana dofondresaka mafinaritra izay ary mbola hoarantsika ihany koa ny voalohany ny volana janoary amin'ny 14:00 manome fotoana antsika araka izany izahay amin'ny anatin'izay fandarana dofondresaka iarahifaly iaraitsikitsikitsika ao anatin'izay famaranana taona 17/10 izay toizika trany ny fampalalam-baovao voafantana ho isan'ireo mpitarika politika enina lehibe indrindra eto Afrika ny filoha teo aloha Mary Karavalomanana fifaninana izay karakarain'ny African Leadership Magazine ho amin'n'ity taona 17/10 ity ahitana sokajy maromaro ny fifaninana ary ao anatin'ny sokajy mpitarika politika 17/10 no ahitana ny filoha teo aloha Mary Karavalomanana izay entana ihany koa mpifanandrina enina hafa dia ny filohan'ny Kenya Uhuru Kenyatta, ny filohan'ny Liberia Ellen Johnson, ny filohan'ny Nigeria Muhammadu Buhari, ny mpanohitra avy ao Afrika Atsimo Julius Malema ary ny filohan'ny Anthony Mirandola ao Nigeria Bukola Saraki nanomboka ho mari ny fifidianana izay mpitarika politika eto Afrika amin'ireo enina voafantana ireo ary misokatra ho an'ny daholobe raha ny valin'ny fifaninana vonjomaikahatra amin'ny androany io milarana faharoa no misy ny filoha teo aloha Mary Karavalomanana izay nahazo vato 10/7 tamin'ny 100 5/7 ny filoha Uhuru Kenyatta kosa ro mitarika vonjomaika amin'ny vato 10/3 amin'ny 100 5/10 eo eo ireo lehilahy sy vehivavy mpandraharaha sy mpanao politika voafantana amin'n'ity fifaninana eto Afrika ity. Lafimaovao hafa kosa mpanaramaso avy amin'ny ministeran'ny varotra misy 20 no midina eny an-tsena manomboka androany sy nanaramaso ireo sakafo amidy amin'izao ankatoko ny fety izao. Ary an'izy ireo masoa akaiky amin'izany ny fempotoana fanamenana ireny sakafo ireny sy ny soratra na ny étiquetage manamarina ny tsy mbola mahalandaty ny sakafo ary ny fahadiovany. Misy ihany koa ny laharana maintso ao ministeran'ny varotra ahafahan'ireo mpanjifa miantso raha mahita ireo tsy fanarandalana ireo. Mikarandrimbolaza Ivrasata. Amafisina ny fanaraha-maso ireo sakafo amidy eny an-tsena amin'izao akatoky ny fety izao raha nambara ny ministeran'ny varotra. Mpanaramason'ny varotra misy 20 no indray ahetsika isana izany fanaramaso izany izay nanomboka androany dia ny an-tsena. Anaramaso ireo entana tsy manara-dalàna eny amin'ny toeram-pivarotana izy ireo izay mitanjona amin'izao fidinana tanterahana izao. Tsy azo atao ny mivarotra ny entana efa lany daty mazava ho azy fiarahamalala dia izy fa mbola hitondrana famerenana fanentanana foana. Misy ihany koa ireny sakafo simba na lo isan-karazany ireny izay mitobaka dia mitobaka eny an-tsena ka ilana fitandremana be ho antsika mpanjifa mba hialana amin'ny mety ho fahavoazana ao aorianan'ny fihinanana azy. Ny ankoatran'izay maro ihany koa ireo fihapetra takiana apetraky ny lalàna tsy maintsy arahan'ireo fandraharaha mahakasika an'ireny sakafo mitondra fianatsehany ireny dia mahakasika an'izany ireo étiquetage na ny information izay mipetraka amin'ireny étiquetina entana amidy ireny. Mazava ho azy tsy maintsy misoratra mazava amin'ny teny gasy na anglisy na frantsay moa izany mazava ho azy izy ireny mba ho fantatra ireo mpanjifa ny ao anatin'ny zavatra vidiana. Manarak'izay ihany koa mbola misy ihany koa ny fepetra ny fahadiovana sy ny filaminana amin'ny akapobeny izay mipetraka taky ny lalàna ihany koa. Misy ny laharana maintso ahafahan'ireo mpanjifa miantso ihany koa any amin'ny ministeran'ny varotra raha sendra mahita tranga tsy fanaran-dalàna. Ato amin'ny ministera moa dia efa misy ny laharana maintso nyrovera izay tsy andoavam-bola izy io a ahafahatsika mpanjifa rehetrarehetra manao ny fitarainana raha ohatra ka misy trangana entana lany daty a na entana efa simba mety hanotohina ny fahasalamana hitatsika any. Ny laharana 034 30 812 34 azo antsika ny izy io ahafahanay mandefa olona aingana dia aingana any amin'ny toerana zay tamantranga. Sady fampianarana sy fanentanana ireo mpivarotra anaraka ny lalàna ihany koa izao fidinana tanterahana ho fiarovana amin'ny mpanjifa izao hoy ny ministeran'ny varotra. Tamberim-baovao 17/10 eto amin'ny TV Plus Madagascar ao anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny amin'ny 8:00 alakamisy 20 desambra trangam-piaramonina sy tsy fandriam-pahalemana iarahana amin'ny misaina Ralamindrainy sy Sibelarandriamazava.
tamberim-baovao fito ambin'ny folo sy roa arivo eto amin'ny TV Plus Madagascar. Ao anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny amin'ny valora alina. Ao anatin'ny tapany faharoa anatin'izao fampalalam-baovao izao no arararantsika izay tamberim-baovao mahakasika ny trangam-piarahamonina sy ny tsy fandriam-pahalemana izay ho vahiny afaka minitra vitsy araka izany ny solombavam-bahoaka Veronelle Razafintsindreo fa amin'ity alina ity. Fatoizantsika hatrany aloha ny fampalalam-baovao ilaina ny filaminana amin'izao fankarazana ny fety izao ary tokony hotoizana izany ho ny fikambanana miady amin'ny herisetra dia tsy amin'ny boriboritany faharoa nandritra ny fanolorany ben'ny tanàna loravalomanana fanomezana teny antoerana androany. Malalaka hoe marika ravalomanana ny varavaran'ny kommunina amin'ny fifampiresahana raha sendra misy ny fitakinina fa tsy amin'ny alalan'ny hetsika mety hiteraka korotana no amahana izany sy notolorana fanomezana amin'izao akatoky ny fety izao androany ireo fianakaviana sahirana sy ireo mijaly noho ny herisetra mianjady amin'izy ireo ao anatin'ny boriboritany faro mikirandrimbalaza ivrasata. Ilaina ny fametrahana ny fitoniana amin'izao fety izao ary tokony hotoizana hatrany izany isiny ny fampandrosoana eto amin'ny firenena ho ny fikambanana miady amin'ny herisetra ao amin'ny boribory tany faharoa tokony amin'ny alalan'ny fampirisana ihany koa no hamana ny olana fa tsy amin'ny alalan'ny fitokonana etseroa hatrany ny fanazavan'izy ireo nambaran'izy ireo fa malalaka ny braon'ny kommuna ary afaka mifampiresaka tsara ny ben'ny tanàna manoloan'izany nalotra fanomezana teny amin'ny boribory tany faharoa androany ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana. Ampitiavana no ionantsika ohatran'izao ary ampifaliana lehibe ihany koa satria ny andro rehetra sisa iainantsika zany a dia aza ataontsika ohatran'ny krismasy daholo ho fifaliana ao antsika zany a hitondra fiadanana ka ny zavatra zay ho ataontsika eto a izarany mamy a izarany soa mba azahoantsika manao iny manao fety zany fety zany nefany a fetiny hoely. Mbola itoeny amin'ireo boriboritany hafa ity fizarana ny fanomezana amin'izao akatoko ny fety izao ity. Fanamoaka fanambarana manameloka ny fakanan-keriny ilay teratany karana dia tsy akorondrandro ny CFOIM fikambanan'ireo frantsay teratany indianina fa ny telo ny ao anatin'ny telo volana no nisy nitrangana fakanan-keriny hoy ny CFOIM ka tsy azo ekena tsy mba ahitana ny vaaolana maritra ilana amin'izany koa izy ireo mba hiarovana ny hainy teratany vahindy. Namafy ihany koa ny CFOIM fa manimba ny endrik'i Madagasikara ireo trangana tsy fandriam-pahalemana ary mampiemotro ireo mpandrara vahindy hiasa eto an-toerana ka tokony andraisana fepetra entitra raha tsy ahivina teny an-dalana amonjy fodina tetsy akorondrano no nisy naka ankeriny i John Raza 50 taona mpiasa ao amin'ny UCODIS fiara 405 miloko mainty no naka azy ra ny vavaho nivoaka hatrany. Fa mampikakaiky ireo mpamily amin'izao akatoky ny fety izao ny fisian'ny fitohanan'ny fiara lava reny manerana ny renivohitra sy ny manodidina. Tsy misy toerana tsy ahitana fitohanan'ny fiara renintsony amin'izao fotoana izao eto andrenivohitra vao maraina dia efa ahitana fitohanan'ny fiarany eny amin'ny baipasy miditra anakadim-bahoaka tahak'izany ihany koa ny amin'ireo faritra rehetra hiditra ny renivohitra. Ora maro no lany anatin'ny fitohanan'ny fiara araka ny fitarainan'ireo mpamily maro arak'izany ireo mpiantsena no misafidy mandeha tongotra hialana amin'ny fotoana very sy ny herany aritra izay fitohanan'ny fiara izay ihany koa mamitiny andrim-bolona sy arifidy rakotom-panala. Vao maraina amin'ny valora dia efa tahak'izao ny fitohanan'ny fiara ety amin'ny baipasy. Ny odina ty avokoa ireo mpamily noho ny fitohanana amin'ny lalana miditra mankany ambanidia va eo mandro seza mantsy dia efa tsenay ny fitohanan'ny fiara. Tena grave be mihitsiny a, grave be mihitsy. Zay zao efa niva lalana indroa zay zao tokony ho any Analakely zao zay zao dia tary ambanidia dia miverina maka aty. Fiara mety azoazo ka eny e le fiara nge mety zay tsy na tia lavitra be fa raha ohatra moa any amin'ny vila aloha mandeha tongotra tena tia lasorana mipetrakako re mandeha to tsisitsisy hevitra tsy maintsy maina amin'ny zava-misy e fa mandeha miakatra ny fandaniana ka tsy ao amin'ny kalokilona tsony. Antony mampisy fitohanan'ny fiara ety amin'ny baipasy ny fidirany ireo fiarabe amin'ny ora rehetra araka ny fitarainany ireo mpamily manampitrotraka izany ihany koa ny fisiny fisavany ireo fiarabe isaky ny 500 metatra. Ankoatra ny baipasy ahitana fitohanana be avokoa ireo lalana miditra ny renivohitra rehetra ho eto Antananarivo indray ora maro no lany anaty fitohanana adiny indray farafahakely ny anaovana nanosy Analakely samy mitaraina avokoa
nareo mpamily fiara fitateram-bahoaka na ireo mpamily tsotra. Za zao vaovao any Antananarivo any dia efa ohatra sakajy zany zao tonga eto. Misy fiantraika maro be zay, very fotoana be tsy mahavita course firy satria le tsena noely mameno arabe tsy afaka mandeha le fiara fa mitohana de tsy maintsy arahanambokony zay etindretrarehetra eo fa tsy afaka manoatrako efa mitohana be io tsy mandrany tokony fandamindamina daholo mifarotra dia samy makamaka any ndraika any amin'ny sisisisiny tsy misy fiatraika any anyko ny olona zao tsisy ny olona raha andeha ny poritsy maintsy atao lafolafo satria mitohana ny embotaiazo na misy ara moto honako efa io mandeha dia tsy maintsy tena mamay aloha tena mamay tena efa ho atsasakady mahery zao aloha zay le tsena tsy amin'ny tsy atsy amin'ny posara atsy tena very le fotoana dia taraiky eny very ny fotoana zany mitombo mihitsy ny consommation satria anao raha mamely leto zao anao dia efa be dia be le debit alefana. Ny fabetsahan'ny fiara mivezivezy sy mivoaka amin'izao akatoky ny fety izao no anisa mitarika ny fitohanan'ny fiara. Manamafy ny fitohanana ihany koa nefa ny fisian'ny tsenany noely amin'ny faritra maro eto andrenivohitra ka mahatapaka mpandalana samihafa. Tsy vitsy noho izany ireo olona no misafidy ny andeha tongotra amida ny fiantsenana sy ny fivezivezena eto andrenivohitra amin'izao fety izao. Fa ny teknolojia ny fifandraisan-davitra sy ny nomerika no sehatra anisany namarika ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ny minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Anisany nasy mpanavaozana sy ny fanatsarana ny tolotry ny tambazotra mpifandraisana. Teo ihany koa ny fanamorana ny tolotra internet mba ahafahan'ny ankamaroan'ny malagasy misitraka ny fampiasana izany. Mila amafisina ny ezaka amin'ny taona ho avy sy ny asa mivaingana ho minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra nandritra ny fanolorana ny fanomezana ho an'ireo mpiasa ministera ny fiandohan'ny ty herinandro ity. Ny fanirandalana tamin'izay ihany koa ny asa sosialy nataon'ny sampany eo anivon'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Fanazavana izay no mahatonga ny eto amin'ny ministera satria zany taux de croissance miakatra zany tsy dia hita mivantana zany. Zay zavatra tokony ho fantatritsika zany a, ny fiakarana zany a dia tsy midika hoe azo 4 elina daholo ny isa tokantrano. Ko zay no mahatonga anay atao amin'ny ministera zany a manatanteraka an'izany baiko ny filoham-pirenena izany manao asa sosialy ary amin'izao fahatongava ny asaramanitra zao krismasy zao dia kaikaika ny olona amin'ny vidin'ny vary zay tsara ho mariana fa ny vary zay vokariny eto Madagasikara no lafo mbola lafo vidy satria ny hena ny production noho ny resaka voajanahary. Efa manome tolotra goavana ho an'ireo mpanjifany sy ny rerina sy baoty amin'izao ankatoky ny fety izao. Misy fihenam-bidy hatramin'ny roapolo isanjato omena ireo manao ny soin complet. Mampiavaka ny rerina sy baoty ihany koa ny fampiasan'ny marika Sodis Paris amin'ny fanaovana tare ary ny fanaovana ny rerokina. Miova toerana ihany koa ny rerina sy baoty fandraisana ny manakasana arifidy Rakotomanala. Manao ny fikarakaram-batana rehetra toy ny volo, ny tarehy, ny tanana, ny tongotra ary ny masazy ihany koa ny Reginas Beauty eny Ambohibao Antihiroka. Mampiavaka ny Reginas Beauty ny fahaizany manao irony fanovana endrik'olona irony na ny rerokina. Eo ihany koa ny hatsara ny produit ampiasainy toa ny Sodis Paris izay izy rery ihany no mampiasa izany. Manome tolotra goavana ho an'ny rehetra izy ireo amin'ity farany taona ity. Amin'izao akatoky ny fety izao dia misy offre vaovao mihitsy ato amin'ny Reginas Beauty, izany hoe manao ny menu de soin zany izay amin'izao misy ny découverte, détente, sublime sy ny spécifique. Dia izay mpanjifa misafidy an'izy ireo dia omena ireo misy 20% anatin'izao andro fety izao jusqu' amin'ny fin d'année. Ny tena mampiavaka ny Reginas Beauty amin'ny resaka tarelo dia izahay ny distributeur en Sodis Paris eto Madagasikara, izany hoe izahay zany formatrice ny Sodis dia ny produit anay anisan'ny tsara indrindra aloha zany raha mbola eto Madagasikara ny Sodis.
Lafon Fundrea, des spécialistes en relouquin, Zanwe, Miramia Samre Pandifa Marmar Napmark, Isaïa, Zaitena Tsaratkoa, Merakamni, équipe professionnelle. Nizavachaïta Tom Reginas Puti, des Manon, Lafon Karana Nienchikse, Amambika, ni Fulan, Tarian, Tanana, Tunkcha, ni Manon Karakaranan Fatanayanko, Mananani, espace anglerisea, pour manicure et Manakuzaya, pour pédicure. Niova toerana akaiky ny Telma Shop eo Ambohibaony Regina Sputi ary mivio foana mandritra ity fety ity. Anisan'ny findranay toerana teto amin'ny akaiky ny Telma mihitsy ny resaka parkina ho an'ny fafapoan'ny client satria maro ireo client izay nangataka an'izay dia efa tafafindra soma tsara izay. Amin'izao andro fety izao dia manasa antsika rehetra mpanjifa indrindra ireo mbola tsy mahalala ny Regina Sputi fa maro ireo tolotra ahafahanareo découvrir oui autre niveau là ni à certains en région à ce petit je vais équiper ni professionnel. Zaretcham vidi findaich na iro kipad na iro android omni chambarcha galaxa de maazufan mezana vari memepon avku anizo feti izao manum kamni efachal de famazufinda iraetcha si sarakaltau omni chambarcha galax akotiro findaich tsmet vak na incassable de aitan iro karazana findai manatan zakachani amni raivula na yanku ni marca galax azam salasara larkizan chimanant niro chambarcha galax izaimi sa fitu ejandu vohitra sy iray animajanga amin'izao fety izao azony ireo tombontsoa samihafa ireo fanalavana vetrany filantsika amin'ny resaka telefona rehetra zany a dia ananany galaxa avokoa valiana fa manao promotion goavana amin'izao ny galaxa ka vao vidy finday anankiray ianao amin'ny galaxa dia mahazo vary maimaipoana anaovanao fety zany isan'izany zao amin'ny telefona kipad ato a sy manana ny mampiavaka anazy a ary ahafantarana anazy manokana hatramin'izay a ny faharetan'ny batteria sy ny qualité ny telefona izay incassable amin'reto aloha rehetrarehetrareto a dia misy ny démonstration amin'ny telefona incassable afaka ataontsika ao a tsisy efehany any amin'ny telefona mihitsy zay donadona be zay a milamina tsara zany saintsika amin'ny qualité na telefona hoe mora vaky na tsy mora vaky efa atokisana ny qualité ny telefona antsika kepaty misy koa ty karazany anankiray a C2 zay izy ity indray a telefona ray manontolo mihitsy a ny incassable natao ohatra zany ary io dia tsy maninona tsy atahorana mihitsy zay le telefona incassable atao amin'ny galaxa zany hoe telefona galaxa zany a mipetraka tsara ny qualité a amin'ny vidy mirary mariana fa amin'izao volana desambra sy fankalazana ny noely izao a dia ankafaliana no alorana ianareo prix mora indrindra amin'ny galaxa marika galaxa dia 40 000 ariary ny telefona misy tosy na kepad ozy izy tsika dia misy koa ny telefona big batterie a zay hitantsika atao amin'ny ilany ato a zay mampiavaka azy a dia ny faharetan'ny batteriany a maharitra eo amin'ny 3 herinandro eo ny batteriany aray na arakaraka ny fampiasana anazy a mety maharitra ray volana le izy arakaraka ny fampiasana anazy fa mampiavaka ny big batterie ny galaxa ny fisiny double torche ohatran'izao a zay maharitra dia maharitra tokoa ao koa ny android dia misy ny android bolt a partir en 100 000 ariary a mariana fa ty bolt ty a galaxa C200 vao mividy ray amin'ity ianao a dia mahazo power bank anankiray a sady mahazo ry gratuit vary gratuit zany miaraka aminazy. Tamberim-baovao 7/17 eto amin'ny TV Plus Madagascar ao anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny amin'ny valora alina araka misy 20 desambra trangam-piaramonina sy tsy fandriam-pahalemana iarahana amin'ny misaina Ralamindrainy sy Sibelarandriamazava. Tamberim-baovao 7/12 eto amin'ny TV Plus Madagascar ao anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny amin'ny valora alina. Tafiditra tao anatin'ny tapany faharoa anatin'izao fampalalam-baovao izao isika dia ny tamberim-baovao 7/12 mahakasika ny trangam-piaramonina sy ny tsy fandriam-pahalemana vahininay mianadaminy ity alina ity nisy olom-baovahoaka Brunel Razafy tsy androfa miarabanao tompoko. Miarabanareo mianada ary faly miaraba ihany koa ny piraitanydrazana rehetra manaraka sy manjoy ny TV Plus amin'izao alina izao.
Mialony resantsika amin'ny vahiny amin'ny tsialiny ity dia ndeha ho arantsika ireo tambirim-baovao anisan'ny songadana sy ny vaovao nisongadana rehetra akory fa nisombotsombony anisan'ireo tena nisongadana tamin'n'ity taona ity mankasika izay trangam-piarahamonina sy si, tsy fandriam-pahalemana izay mbola azo lazaina fa taona mbola nanjakan'ny tsy fandriam-pahalemana ny taona 7/2020 raha ireo tranga izay nifanesy nanomboka ny fiandohan'ny taona. Isan'ny raharaha nanamarika ny taona 7/2020 ny raharaha tao Antsakabary ny 28 Febroary 7/2020 vokatry ny fitsaram-bahoaka tamina polisy roa lahy izay niseho tany an-toerana. Polisy roa indray no maty niara-ny fitsaram-bahoaka tao Ambalamanga Befandriana Varatra. Polisy roa avy eo amin'ny komisarian'ny Befandriana Varatra no nandeha tany an-toerana mba hanatanteraka fisamboran'olona. Novonoany vahoaka nefa izy ireo rehefa nandeha hiverina ny Befandriana satria araka ny vaovao re dia tsy faly ireo mponina noho ny fitakiana volabe nataon'izy ireo tamin'ireo olona voankasika ny raharaha. Nambenan'ireo olona teo ampivoahana ny tanàna ireo polisy roa ka torabato sy tsatokantso no nafaty azy roalahy. Nitohy anefa ny savorivory taorian'izay nodoran'ny polisy ny trano amina tanàna telo amin'ny kominina Antsakabary Befandriana Varatra isan'izany ny tao Tavenina sy Ambalamanga. Olona roa ihany koa no namony ainy rano vaovao voaray tany an-toerana. Nanao be midina tany an-toerana ny andiana polisy 50 lahy nomena hiraka hisambotra izay rehetra tomponantoka tamin'ny famonoana naman'izy ireo nosamboron'izy ireo ny ben'ny tanàna dia ny an-dalana niara-nanatitra ny nofo mangatsika an'ireo polisy maty noho nisamborana azy. Tsy fandraisana andraikitra no nanenjehana ny ben'ny tanàna fiampangana izay lavo ny vahoaka ao Antsakabary. Efa tafakatra 300 mahery ireo voasambotra tamin'n'ity raharaha tao Antsakabary ity ary tanàna telo no potika main ny afo. Ny tolakandro ny alakamisy 3/20 dia nampiatso ny mpanao gazety ny ministry ny polisy teo aloha Anandra ary nanao fanambarana ny mpahibe maso raha ny fanazavana tsy marina ny filazana fa ireo polisy no tomponantoka tamin'ny fandorana ny tanàna nambarany ary novakiny tamin'ny finday faranitatitra voaray ny avy any Antsakabary dia olona tsy salamasainy no nandory ireo tanàna rehefa niala tao an-toerana ny polisy. Nisesisy avy hatrany ny fanambarana na avy amin'ny mpitondra fihavanana anavy amin'ny mpitsara avy any an-toerana fa tsy marina ny filazan'ny ministry ny filaminam-bahoaka fa dia ireo polisy tany an-toerana no tomponantoka tamin'ny fandorana ny fokontany enina ary niteraka drabona 700 tany an-toerana. Nahaton'ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny asany anefa ny ministry ny filaminana anatiny Norbera Anandra. Fampiatoana amin'ny asa izay azo heverina fa vokatry ny fanambarana ofisialy navoakiny ity ministry ny filaminam-bahoaka teo aloha ity. Anisan'ny hiteraka resabe teto an-drenivohitra sy manerana ny Madagasikara ihany koa ny fisamborana ny mpanakanto Iarra Panuel izay tompony andraikitry ny vondrona tanaty tambazotra an-tserasera iray noho ny fitoriana napetraka ny mpanakanto sy tompony andraikitra politika vitsivitsy ny farany volana janoary no nitarika ny fisamborana azy. Nahiditra mponjavonjomaika izy taoriany ny fiakarany teny anivo ny fampanoavana. Nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny fianakaviany taorian'izay ary nitondra ny teny fifonina ny Iarra Panuel. Heritaona an-tranomaizina sazy miatra noho nivaly ny fitsarany ny 7/7/2020 nitarika ny atezeran'ny mpanakanto sy olontsotra maro ity fanapa-kevitry ny fitsarany ity. Anahazo fafahana ihany anefa izy ny fiandohan'ny volana septambra lasa teo nampiakatra ny raharaha teny anivo ny fitsarana tampony ny mpisolo vavasy sy ny fianakaviana. Namoaka ny didi ny fitsarana ambony fa heritaona an-tranomaizina sazy miantina no azony. Anisan'ny nanamarika ny taona 7/2020 ihany koa ny loza matsiravina nitranga teny Ankazobe. Nitrangana loza matsiravina teo amin'ny lalam-pirenena 5/20 km tsidirana an'Ankazobe raha avy aty andrenivohitra tokony tamin'ny 20 alina. 90 no maty, 80 teo io no naratra vokatra ny fivadian'ny fiara misy rihana lehibe miampifirehetana hiazo ny Mahajanga tamin'ny 20 alina. STK avy amin'ny soavinandriana hita sy ireo niaran-doza izay nikasa andeha hamonjy ny fionamben'ny STK sy Sampaty tany Mahajanga. Nivadika inefatra ilay fiarabe ary nenjera tany amin'ny antsana 5/50 metatra eo eo. Nirehitra ny fiara ka nampitombo ireo isan'ny namony ainy. Potika tanteraka tsy nizy azo nyraisina ilay fiara. Tranga nampivarahontsana sy nanaitra ny maro ihany koa ny famonoana ankizy tsy ampitoana tetsy Ambotra Rahaba. Nandritry ny fotoana nandehanan'ireo ray aman-dreny ny asa noho nidiran'ireto jiolahy tao an-trano. Zazakely vao 40 taona sy ny zandry ny vavy 9 taona no tao an-trano noho izy ireo tsy namotsy sekoly. Tamin'ny 4 ora sy sasan'ny tolakandro no tao an-trano ireny mpianakaviana
ary gaga raha tsy nisy namono varavarana. Nompotsohana ny trano mba hidirany, tranga matsiravina rehefa nonjena azy, trano mikorotana sy feno rano hitany. Tao amin'ny efitrano fidiovana no nahitany zanany lahy efatra ambin'ny folo taona ny fatotra vao rasarasa tamin'ny zava-maranitra tapaka ny lohany ary tsy nisy voamaso intsony. Ikike sitomany ny an'ilay renim-pianakaviana ka nanaitra ny mpiaramonina izay nampandre avy hatrany ny mpitandro ny filaminana. Tsy hita tao an-trano kosa ny zandrivavy ny tovolahy kely maty nisy namony io izay vao eny taona monja. Avy hatrany dia nirosy tamin'ny fanadihadiana ireo zandary rehetra tonga teny an-toerana. Hitan'izy ireo teny ambodratrimo ilay zazavavy kely ka hita tany anaty kitapon'ity zazakely ity ihany koa ny masony anadahany izay noesorin'ireo jiolahy. Ankizy tsy ampy taona, 5 ambin'ny folo sy 3 ambin'ny folo taona ireo olona roa voasambotra fa tomponantoka tamin'ny famonoana. Mbola hita tany amin'izy ireo ny vola rehetra nangalariny nandritra ity alatra miaro famonoana matsiraviny ity. Vola mitetina 2 ambin'ny folo tapitrisa ariary mahery sy vola vahiny 4,000 $ ary ny findain'ilay zaza novonoany no hita tany an-trano ireto ankizy tsy ampy taona ireto. Tranga nanaitra sy nampatahotra ny maro ihany koa ny fitifirana teratany karana iray ny 13 Novambra lasa teo. Nisy nitifitra tao anaty fiarany teny Ambatobe rehefa avy nanatitra mpianatra ilay teratany karana. Voatifitra teo amin'ny tarehiny sy tao amin'ny lamosiny ilay teratany karana. Jiolahy roa nitondra motocrossy no navanina ny loza raha hitan'ireo nanatry maso. Nandritra ny fitohanana no notifiran'ireo jiolahy azy tao anaty fiarany. Vomafy ary miady manaina ilay karana tao aoriany ny fitifirana azy. Polisy nandamina fifamovozana tsy lavitra teo no namoaka ilay teratany karana tao anaty fiara sy niantso ny olona manodidina nanampy azy ary nandefa azy tamina fiara karetsaka hoiny amin'ny hôpitaly. Ireo jiolahy kosa nandritra izay fotoana izay ny fandona tamina fiara fitateram-bahoaka 183 tsy lavitra teo. Nandeha tongotra nitsoaka ny iray raha tafasoaka niaraka tamin'ilay motocrosy kosa ny faharoa. Mbola tsabona tsy amin'ny nosolareny eo hatramin'izao ilay teratany karana. Tsy mbola nahitana mangirana kosa ny fisamborana ireo navandoza. Voatorona matetika tamina rarafakanan-kery ny ity teratany karana nisy nitifitra ity. Trangam-piaramonina nanaitra ny marainy koa ny fahavakisan'ny fonja tao Ikongo. Gadra maherin'ny 20% no tafavoaka noho ny fitakiny andehan'olona maro ny amoahana anaovana fitsaram-bahoaka olona roa voaroroy ho namono olona. Efa nafindra mialoha nefa ireo olona ireo fitandrovana ny ain'izy ireo. Nosavahain'ireo andehan'olona arak'izany ny tranon'ireo mpiandro fonja. Anisy ny mpiandro fonja nataon'ireo andehan'olona takalona iny izay navotsitra ora vitsy taoriany ny fitazomana azy ireo. Nandefa mpitandro ny filaminana fanampy ny tany an-toerana ny fanjakana saingy niaran-doza ireto farany. Mpitandro ny filaminana sivy no nondaoso ny fahafantesana. Ny lamindamindratsy ny tanàna ny Ikongo taoriany ny fampihavanana savaranandro natao ho ny prime ministra. Nisy ny angidim-by izay nalefa tany an-toerana nanaka ny tonipa mpanao lalàna sy ny mpitsara ary mpisolo vava sy mpiasan'ny fitsarana vitsivitsy tany an-toerana. Tsy midika ho fambelan-kelo kanefa ny fampihavanana ho ny prime ministra. Ikongo a amin'izao fotoana izao zaho mbola tsy hitenin-javatra betsaka fa ny situation fotsiny a efa kalma ny Ikongo amin'izao fotoana izao. Ary amin'izao tsika miteny izao a efa nanome toromarika ny tompona andraikitra na toerana niditra aloha amin'ny resaka fampihavanana. Azavaiko tsara ilay izy a niditra amin'ny resaka fampihavanana izay tarihin'ny chef district fa ny fampihavanana tsy midika hoe impunité. Azonareo angamba ny tiako tenenina, atao ny laminana fa ho avy ny fotoana izay tsy maintsy hijerena hoe inona ny tena marina amin'iny zavatra iny a ary raha ilaina zany zay tena ilain'ny firenena tsy maintsy hisy a ny fanadihadiana miafara misazy a ho andreo izay navanondoza. Ireny ny ataontsika hoe vaovao anisan'ny songadana tamin'ity taona ity eo amin'ny lafin'ny trangam-piarahamonina tsy fandriam-pahalemana ihany koa fanontaniana avy hatrany no apetraka aminao Andriamatoa Solombavambahoaka ny vaovao anisan'ny nafana tato anatin'ny andro vitsivitsy izay herinandro vitsivitsy ny makasika ny zava-nitranga tany Ikongo. Anisan'ny nanan-kaina ny sendikan'ny mpitsara eto Madagasikara anao ny fanambarana hoe fisian'ny kolokolo miompampana eo anivon'ny fitsarana ary voalazany koa fa hoe izay no anisan'ny tarikan'ny olona tany Ikongo irohatra anao izay fitsaram-bahoaka izay. Ia, misaotra betsaka anao am'la fanontaniana satria anisan mba taitra ihany koa nahita n'iny fanambarana iny a tany anatina tambazotra serasera. Nareo eto amin'ny TV Plus angamba dia afaka manamarina satria iny interview iny a dia interview efa ela fa tsy voahoe zao no natao fa ny zavatra resahana zany rehefa hoe mitombona dia tonga amin'ilay fiteninareo mpanao gazety hoe tsy mety masiso.
raha vaovao anankiray na information anankiray zany no mitombona dia afaka miatra foana iny a amina vanim-potoana lava. Zay zany no vaovao raha hoe maripototra ka eto a zany dia teanitsy an'ireo namana avy eo amin'ny smm hoe interview efa ely ny tompoko fa tamin'iny vanim-potoana iny a no nandefasany tv plus azy dia ohatrany hoe fanandrify amin'ilay zavatra nitranga ka mikasika an'ilay zavatra nisy tany kongo a raha ohatra fitinina foy dia hoe ady tany ny tomboan'ilay izy a zay ady tany efa tena naharitra satria nanomboka tany amin'ny valo sy roa arivo hatraty amin'ny fito ambin'ny folo sy roa arivo dia mbola mifanenjana eo ihany ilay ady tany ary mbola eo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany a ny raharaha. Tao anatin'izay a sivy fotoana ny divana zay dia dimy ny maty tamin'ilay fianakaviana anankiray zay famonoana avokoa nahafaty an'ireo dimy ao anatina olona hatranoray ireo. Raha ny fifampiresahana nataonay ny tenako sy ny OMC eo anivon'ny distrika tamin'ireo olona reo tamin'iny andro ny alarobia ny siny'ny fitroaran-dryzareo iny a dia tamin'izay ny nahinoana sy nahafantarana fa hoe roa mianadasy isy ary zareo ray trano fa ny akoatran'izay dia ringana daholo tami'ity ady tany ity ary nampalahelo ilay izy satria eny an-dalana amonjy raha raham-pitsarana izy a no nisy namono ka ny zay mihitsy ny filazan'zareo fokon'olona tao hoe efa tena vay zay moa fiteny azy hoe tena romotra loatra la vahoaka hoe lany tamingana mihitsy le fianakaviana ao anatina tokatra ny anankiray a amina raharaha ady tany tsy mety miravina tsy mety misy didiraikitra sy ny sisa dia zay no naromotra an'la olona ka hoe rehefa nisy ireo olona nahiahina fa nahavanina an'la loza ny samborona dia ino ny fatrara ny fahatezeran'la fokon'olona rehefa tsy hitandrizareo moa zany le izy satria narehefa nampaha-kevitra ihany koa ny OMC teo anivon'ny distrika hoe tsy hametraka an'ireo olona reo tao satria everina fa hoe nahavita heloka be vava ka tsy sahaza azy la fonja fa afindra amina fonja mifanaraka amin'izay eloka be vava vitan'izay a dia ino naromotra an'la olona ka nahatonga an'zareo namaky an'la fonja. Zany ndray monsieur le député tehitra lalindalina satria tsika anatin'izay hoe tamberim-baovao zay nisongana tamin'ity tomitiny ny resaka fitsaram-bahoaka nanomboka tamin'ny raharata ny antsakabary zay fitsaram-bahoaka izay ny tena fanontaniana mipetraka dia hoe eo ny resaka mandeha hoe tsy fahatokisan'ny vahoaka ny fitsarana intsony tsy fahatokisan'ny vahoaka ny mpitandro ny filaminana intsony ianao ny keo akoatra ny masombam-bahoaka ianao ny efa mpitandro ny filaminana raha ny hevitrao manokana inona ny tena mbola antony a mahatonga ny vahoaka miditra ao anatin'izay hoe zareo tenany mihitsy no manao fitsarana tsy ampy ve ny fandraisan'ny mpitandro ny filaminana nandraikitra aizany tena hoe lesoka lehibe mahatonga an'izay hoe fitsaram-bahoaka izay satria tao anatin'ny taona iray zay tranga maro no nahitana izay fitsaram-bahoaka izay. Ny tombona daholo zany fanamarihana zany sady tsy mipetraka ntsony ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana tsy mipetraka ntsony ny fitokisan'ny vahoaka ny mpitandro filaminana ary lay vahoaka ihany koa tsy omena fahafahana ndray andraikitra. Ahoana ny fahavahoaka mandray andraikitra ho anahy zany a raha hoe ny zavatra tokony apetraka amin'ny hoavy isiana fandriam-pahalemana eto dia any amin'la fotokevitra hitondrana n'la fandriam-pahalemana mihitsy ny tsy maintsy amboarina sy ovaina ny fanamboarana tsy maintsy atao dia tsotra hoe ampandraisina andraikitra amin'izay a ny fiarahamonina manomboka zao fa zay ny zavatra tsy nisy a dia zay no miteraka korotana be diaibe ny olana nefa dia izao raha ohatra ka ampandraisina andraikitra ny fiarahamonina na ny fokon'olona dia misy olona maromaro sahiranao zay zatra lalany rinina na reo le antsonin'ny sasany hoe lavatanana reo zany dia ho tapidalaka le raha ohatra ka hoe ampandraisina anjara ny fiarahamonina ny fametrahana fandriam-pahalemana ohatra ary zay ny tena olana indrindra satria mifandavitra loatra ny fitsarana sy le fiarahamonina ary mifandavitra loatra ny mpitandro filaminana sy le fiarahamonina dia eo anelanelan'izay fahalavirana zay be diaibe ny zavatra miova kanefa lay pirofo na le fahafantaran-javatra na ny fahitana ny fitranganyzavatra avy eny amin'ny fiarahamonina saika tsy tonga eny anivo ny fitandroana ny filaminana na tsy tonga eny anivo ny fitsarana
zay tena olana goavana be eto Madagasikara ka ho ana dia tena resy lahatra hoe mila mpandraisina andraikitra ny fiarahamonina malagasy ny fokon'olona malagasy zay tsika voatafavoaka amin'izao tsy fisiana fandriam-pahalemana izao raha ohatra ka hiditra amina lafi ny teknika bebe kokoa tsika zao mantsy aloha zany a ny fitondrahana ny fandriam-pahalemana dia miainga avy amina politika zany hoe ny filohan'ny repoblika no mametraka an'la politika goavana be araka ny fijeriny raha mijery n'ity quatre ème république ity zao tsika dia hoe ny teny ny filoham-pirenena hoe ny fahitany sy ny tanjony dia hoe Madagasikara moderne et prospère ho anazy fijery zay a ngeza be ary ngeza loatra ary heveriko hoe sarotra ny manenjika azy ao anatina vanim-potoana fohifohy satria ny famaritana ekeny zao tontolo zao ny atao hoe fampandrosoana moderna na fandrosoana moderna dia tsy maintsy misy fepetra anankitelo tsy mahazo misaraka amin'ny atao hoe développement moderne dia ny hoe infrastructure routière ny technologie de communication ary ny énergie zany hoe tsy maintsy efa nahavita lalana ianao manana fifandraisana moderna sy manara-penitra ary manana angovo zay vo afaka mametraka ny atao hoe développement moderne mirazotra amin'izay dia itsika eto Madagasikara ny kadra rehetrarehetra dia manana fironana hitady ny antsoina hoe luxe sy hitady ny confort dia eto Madagasikara nefa ataoko hoe hatrany amin'ny 50% ny distrika tsy mamaly an'izay confort sy zay luxe tadiavy ny kadra eto zay petraka eo iny dia mifindrintsika ato ny fitandroana filaminana mivantana ity Madagasikara tia dia voalaza fa 100 km toradro 600 000 m² dia ny isan'ny mpitandro filaminana ato amintsika 40 000 na efatra alina ihany araka ny navoaka ny banky mondiale foana nefa ny monsieur le député nohatra ny lesana hoe tsy ampy foana ny isan'ny mpitandro ny filaminana tsy ampy ny tedibola homenao azy ireo dia ohatrany hoe zay foana fanazavana entina ka tena marina mihitsy zay tena marina tsy ampy le fitandroana ny filaminana ary zay no mahatonga anahy mitondra sosokevitra hoe mila mitady reo koro any amin'ny fiarahamonina sy any amin'ny fokon'olona satria raha 600 km² zany no arovana olona 40 000 na efatra alina fotsiny mitambatra ao anatin'izany ny polisy zandarma miaramila penitensier zay 40 000 zay any fomba hoana ny afahan'ny mpitandro filaminana 40 000 andrakotra velaratany 100 km toradro fa le izy a dia mamerina foana ary mametraka ary resy lahatra amin'izany hoe ampandraiso anjara tompoko ny fiarahamonina an-tanàn-dehibe amin'ny alalan'ny andromaso fokon'olona ny eny ambanivohitra amin'ny alalan'ny fametrahana dina akompagnen'ny fanjakana io a ary faritana tsara ny andraikitra sy ny zavatra azo ny atao amin'izay fotoana izay dia anaterana fotsiny sisa mpitandro filaminana na ilazana hoe tongavinareo aty fa misy olona voasambotra iato mampiahia na nanatanteraka zavatra ohatra zao fa raha mbola miandro foany tsika hoe mpitandro filaminana ny antsehatra fa itsika no hitazana ekena fa asan'izay asan'izay tena asan'ny fitandroana filaminana fa ny zavatra andrasantsika sy tadiavintsika nge dia hoe miaina ao anatina filaminana mpiraitandrazana rehetra jereo tsara ny fiarahamonina malagasy a fa mirona makany amina aia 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 dia tsy fantatra hoe hatramin'ny viny io aia io ny fianakaviana gasy anankiray amin'izao fotoana izao vo mahazo tany anamboatra trano dia ina ny amboarina voaloha tamboa vita ny tamboa zay vo amboarina ny trano ary tsy hipetrahana io trano io a raha tsy misy barabele ty barbele tya maranitra be ty barbele tya misy courant ty système de sécurité ty zany zany ny zavatra iainy an'la fiarahamonina ny any ambanivohitra indray a dia tsy mahavita nininina tsony satria tena hoe raha vavahatra amin'ny telo tolakandro ny any ambanivohitra dia efa mahandro sakafo ariva dia misakafo amin'ny dimy dia mitady toerana toriana amin'ny alina mandra-pahoviany tsika ny aina an'izany aia
C'est un ficourtan à la BDP, ça. On l'a fait au fond du Parlement. Fanny, dis-nous, ni un pas pour nous, la même chose, député, c'est Fanny, c'est un sens, fou, il soit encore, ça, oui, fou, attends, on avait ce qui est fou, fourne, c'est Fanny, c'est un sens, c'est un sens. Miss Lis, Fanny, on a des gens, si mes compagnons, Fanzakan. Satia, Araclen, en bas, à côté de vous, Maru, ni Tumtsu, si nous, la voulons, ni Fissini, ni un pas pour nous, la Sintine. Caravou, Miss Dina, la crème pétac, de. Tu courriens à Mitsue, inna les kakel, na inna pentna kel ou anat nina, de ruotan dol, manapaifana ritareta, de tadiav na fumba, aravalidin. Djerena rosa tanya farta meleke, tamni andrun tetez a mitren, fanisse lewe dinafuar, tena lam natan. Fa nous elewe tifisina, fifan mesatan zay, de. Jerena dol nirka retareta afahana manenjika ny foara sy ny sisa mitanjona dia hoe andravana ny dina voarava ny dina dia lany ny ombin'ny faritra melaka zavatra ohatran'izany zany mampalahelo ary everiko hoe raha tena tia tanindrazana marina dia tokony atsapa hoe tsisy ahita tombontsoa amin'io faharavana fiarahamonina sy tsy fisiana fandriam-pahalemana eto ny any ambanivohitra rehetrarehetra any ny io omby io no hery na angovo entiny miaina sy mamelona ny tenany sy manatsara ary everiko hoe fototra anankiray ny fiarahamonina eto Madagasikara ihany koa e satria io aomby io zany nindao mandrevorevo na hoe entina manosy tambary avitana mamboly amina velaratany malalaka fa raha asangady na asa tanana tsy ho vita fa kely ny vita raha resaka mekanisation zany nefa mbola lavitra ezaka ihany ny eto amin'ny firenena satria na ny atongavan'le ataoko hoe tracteur na charrue na hersa na diska any amin'le toerana tokony amikoarany ara safo satria tsisy lalana amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay hatrany mifantohako amin'ity fanontaniana manaraka ity monsieur le député matetika manko rehefa misy ny hitrangana tsy fandriam-pahalemana dia mandeha ny resaka hoe fanakorontanana misy karazana ambadika ataoko hoe politika indray a matoa misy hitrangana tsy fandriam-pahalemana milongatra amin'ny fotoana iray tsika zao akaiky ny fijana amin'ny taona 2020 mety mitombona ve izay filazan'izay hoe fanakorontanana ny hitrangana tsy fandriam-pahalemana izay tena sursesy lany tao anatin'izay taona izay io resaka fandriam-pahalemana io a dia toetra ra tsy mitombona fa miovaova amin'ny teny frantsaisy de hoe c'est un sujet très mouvant zany hoe arakaraka vanim-potoana arakaraka ny fitrangana zavatra anankiray de mety mampiova ny situation sécuritaire anankiray ka sarotra be any ny amaritra hoe zao no mahatonga nitsy na zao no mahatonga nitsy fa anjara ny tompony andraikitra samihafa no mametraka paikady everina fa tokony andaitra en fonction any toejavatra misy satria voaresaka teo le hoe tsy ampy foana le olombelona normal raha tsy ampy foana le olombelona satria 70% en budget de l'état ange voalaza fa hoe mbola mpamatsy vola manome azy de ahoana moa zany ny afahana mampiakatra nombre na fonctionnaire de sécurité raha ohatra ka zany ary ny situation budgetaire eto Madagasikara ary zay no mahatonga ny foana miverina hoe andao tsika hiverina amina concepta mahamalagasy atsika adapte amin'ny réalité eto Madagasikara fa raha ohatra tsika ka hoe hitomani ny randrany hafa na hoe hitomani ny randra vahiny satria mety misy namana zao iteny a efa misy fanavozana ny ny concepta na sécurité eto Madagasikara misy ny RSS ka de zay ny tenenako hoe le RSS tompoko mbola dia tanana vahiny fa za de mametraka foana hoe tsy mbola vita ny firenentsika mametraka sécurité eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fandraisana andraikitry ny forsa fotsiny fa tsy maintsy mandray andraikitra ny fiarahamonina zay vao tonga amin'izany amin'izay fotoana zay tsy maintsy homena andraikitra sy asandratra apetraka amin'ny toerana sahazazy a ny président fokontany ary za de tena miombina amin'izany mihitsy hoe tokony averina amin'ny fahefany ary ampiana ny fahefanyny président fokontany satria io no mahita sy mahafantatra ny zavatra eny fotony na io resaka ady tany io ary a fantatrany any anivon'ny fiarahamonina hoe reto ny tena tompony ary aminaza ny fifidianana président fokontany zany tsy ilana mpamatsy volo zany fa ny gasy any de mahavita an'izany ohatra hoe arakaraka ny zavatra mihitsy tsika zao eto ny renivohitra dia raha misy kandidat efatra izy eo na dimy
de mivory fotsiny fokon'olona hoe raha ifidy any X tsika de katsaka no alatsaka, raha ifidy any A tsika de kabary no alatsaka, raha ifidy any Z tsika de tsaramaso no alatsaka. De amin'izay fotoana izay a atao ampahabe maso, alaina ny liste elektorale de milahatra ny tsirairay de ny kandida amin'izay fotoana izay hoe vidy katsaka efatra kapoka izy na vidy kabary izy efatra kapoka de milahatra ny fokon'olona de mandray voakabary anankiray raha ohatra ka zay da no anany de alatsany ho hitam-bahoaka eo. De amin'izay fotoana izay a imprésident fokontany lany iny ho anay any ambany ravinkazo any zao mety hoe tsy ahita vao mainy zay fa atao ravinkazo hoe raha ifidy any abany bao a de mangata mandatsaka ravina voatrotrokala, raha ifidy any iabany depy de mandatsaka ravina mandravasarotra, raha ifidy any iabany meo de mandatsaka ravina ravina de avy tany any zany tsy lana volo zany amiko fa finiavana politika ametrahana fototra tena hoe fanaraka mahamalagasy ary afantarana marina eto ity ady tany ity mana mihitsy a raha ohatra ka hoe ny feo avy ny fotony tsy anonana tsy raisina fa anakorotana fiarahamonina io ho anahy dia tsotra hoe raha ny anona ny fiarahamonina tany an-salahona vo nisy anankiray fotsiny maty tamin'ilay fianakaviana dia tokony hoe nisy desanty natao ny manam-pahefana de nenona hoe fa inona nafaty an'ity olona ity, inona mampiady anareo, de nenona teny fotony hoe aniza marina ity tany ity fa mino a fa nivoaka teo marina hoe reto ny tena tompony a fa reto misantoka na hoe reto te androba fanananaoa za nge tsy nafantatra ny fisily le gidragidra fa efa raikitra le gidragidra eny tsena no ny samboro ny be ny tanàna ny Kongo sy ny adjoint commissaire raha le ka ny Kongo manokana zany eny an-tsena ny samborony zareo hoe miangavy anao monsieur le député mba hiaraka aminay a fa misy sakoroka be eo ambony eo ka mandao anao mba hifanampy aminay amin'ny fandaminana le raha raha za tonga tany efa banaka ny fonja efa ataoko hoe désemparé ny rehetrarehetra ary ny fahitako le antsy sy le lefina milangalanga de tsisy ninina natao fa sy tonga de hoe niditra tamina fifampiresahana na ny négociation natao ary de isaorana moa ny avo fa dia nandaitra ary naomby zay fifampiresahana zay mireo ny diretsika amin'ny lafinjavatra hafa manahoana ny situation any Kongo amin'izao fotoana zao. Ny situation any Kongo amin'izao fotoana zao de tena efa milamina tanteraka ary isaorako lehibe ny fitondram-panjakana zany eto manaroatra amin'izao fotoana zao a misaotra ny filohan'ny repoblika, misaotra ny prime ministre, misaotra membre de gouvernement satria hafa mihitsy ny approche nataonzareo tamin'ity indray mitoraka ity satria dia nandefa hiraka ry zareo a tonga tany ny préfet de région fatifafito vinany chef de région tonga tany ihany koa lehibe an'ny tafika sy ny polisy ary ny gendarme atao anatin'ny province ny fianaratsoa tonga tany ny bromaharitry ny CFM comité fampiavana malagasy de fifampiresahana fifampianoana ary fandravonana nataotao a nanolotra omby ny fitondram-panjakana de veriko tena hoe sambana ary mendrika ary dia mitondra fisaorana eto mianarako manokana masolombavam-bahoaka ary mitondra fisaorana ihany koa avy amin'ireo ray aman-drenireo a sy ny vahoaka ny Kongo satria ny zavatra nisy mantsy rehefa nitrangy ny zavatra iny ny alarobia de nivory voalohany zay ny alakamisy de natsona tao nalain'ny mpitandro filaminana tany ihany koa ndrenony be na le mpanjaka be miaraka nivory taminay tao de ny zavatra nyteneny ndrenony voalohany de hoe zahay tsy mandà fanjakana fa nisy ny nanao fahadisoana de ipody ny 47 ny sosian'ny ray aman-dreny rehetrarehetra zany de hoe ho tonga ny tafika de raikitra indray le lako raikitra indray le amerdement raikitra le darika sy ny sisa sy le arrestation massive kanjo moa zany isaorana fitondrana fa tsy zay le procédé na le zavatra natao fa nandeha amina approche zay veriko tena hoe feno fahendrena ka tsy ay ny tsy saotra ny fitondram-panjakana. Raha isan'ny tranga nisongana ihany ko tamin'ity taona ity ny makasika ny cybercriminalité na raha ntsika tao anatin'ny fanadidiana nisantarantsika ny tamberim-baovao teo ny makasika n'izay raharaha hiara-panoerina izay zay nisy moa zany ny fanagadrana anazy makasika ny famoany a ny tsikera makasika ireo mpanakanto sy olo malaza voakasika tao anatin'izany ko ireo mpanao politika
Satria ni fitondrana nge dia itodian mason rehetra na fatezerana fataran'ny fotoana monjy toerana nakarahy fosiny amin'ny embouteillage dia ny fitondrana ny hitany dia tsy azo eritreretina mihitsy zany izay mety ho reaction'le olona ao anatin'le likiliky sy zavatra mahasorosoroena azy amin'ny zavatra madinidinika iny fa eo amin'ilay famaritana mihitsy an'le hoe cybercriminalité mba tiako hitondrana hevitra kely amin'izay mba fahalalako ny fianarako an'izany hoe cybercriminalité zany fahafantarako an'izany cybercriminalité zany dia hoe ataky atao any amina resaka réseau informatika resaka branchement piraty resaka piratage resaka fitsikolovana réseau ohatra hoe réseau bancaire anankiray a na réseau d'état anankiray a de hidirana any a de ampidirana virus na ampidirana fausse information na tadiavina ny fomba hitransférena vola ben'olona na conten'olona miala amina compte anankiray mifindra amina compte anankiray a na hoe hipropagena zavatra anankiray zay mitondra makany amina fampiroroana zany ny fahafantarako hoe cybercriminalité fa raha ohatra ka le hoe fanehokevitra amin'izao fotoana zao a eritreretiko hoe resaka diffamation angambana no mety manakaikikaiky kokoa le zavatra misy fa tsy hoe cybercriminalité kanefa zay moa zany no voizina tsy fantatro hoe terme journalistika ve sa ahoana fa zay ny zavatra voizina fa hitako hoe tsy de maharesy lahatra ny pahalalàna loatra tsy nianatra momba an'izany le qualification fa eo amin'ilay resaka fanasaziana ny olotsotra maneho hevitra mihitsy no tena tiako anontanianao hoe tena zay tokoa ve ny tokony lalana izorantsika amin'izao vanandro ianantsika izao sarotra aloha e everiko hoe mavesatra be le fanasaziana ny zavatra tokony atao dia azo atao ny miinterpelle dia manome fananarana na hoe manome rappel à l'ordre zany hoe tenenina le olona hoe malala fomba fa tsy mety ny zavatra ataonao everiko hoe ampy angamba zany na hoe misy endrika hafa tokony hitondrana an'la raharaha fa raha ohatra ka zao amin'izao fihazakazaky ny teknôlôjia zao tsika ka hoe anenjika an'izay rehetra mitsikera ao anatina fanehokevitra na fampitam-baovao a everiko hoe mety maratsy endrika atsika ihany zany eo anatrehan'izao tontolo zao itsika zay everiny zareo fa hoe manaraka n'la zotra hoe demokrasia manaraka n'la zotra hoe mitondra fahalalàna dia everiko hoe maratsy endrika atsika ihany ny fanapaha-kevitra hoe mesura sévère be ohatra an'ireny anisan'ny tarika ny ataontsika hoe fahatezeran'ny olona moa zany hoe karazana parodi matsy no tena nataon'ireo olona mpaneho hevitra teny miserasera akoatrany hoe diffamation zany mazava ho azy ianareo anisan'ny nijery makasika ny lalàna amin'ny fihenyserasera tao arinany fampiarana ny lalàna amin'ny fihenyserasera indrindraindrindra no tena nisy an'izay fanenjehana maro teny amin'ny tambazotra tserasera zay tena mariny zany satria ny fahalaniny lalàna teo amin'ny ivon'ny antenimera iny a no teboka ny angianina ny zavatra rehetrarehetra tsy afaka manamary teny zahay na miala ndraikitra satria rehefa lany teo iny a dia voafatotra ao daholo zany ny antenimera pirenena tsy afaka miala zany na olona vitsy ary na dia olona vitsy aza manokana tsy nandany a satria be dia be ny teboka tsy ekeko tao anatiny iny ary naverimberiko foany zany tany fanehokevitra zay nataoko hoe za dia tsy manaiky mihitsy ny hoe tvm serenema irery ihany manana droit hicouvrira territoira na emettre ao anatina territoira national fa ny akoatra an'izay ny radio sy ny télé privé a dia voafe amin'ny localité na amin'ny toerana zay misy azy tsy manaiky an'izany a satria lasa tsy mipetraka mahanation an'ny madagasikara ny atao hoe nation mantsy dia hoe ny teratany rehetrarehetra ao anatin'la nation dia mitovy zo mitovy anjara
aty amin'ny resaka lalàna zay mety loha ranom-baovao tokony misy trano piraitanorazana dia voavoafetra sahady hoe misy population de première zone, misy seconde zone, dia tsy fantatra hoe misy any firemy zone. Ary zany ihany koa zany mba zahatra tiako ifampizarana amin'ireo namana mpiserasera ary milalao amin'ity fitaovatserasera ty ny zavatra resantsika eto zao any e. Ka raha misy de misy a aotra faingo ray isanjato amin'ny vahoaka nafidy ny fidena no mahita antsika zao e. Ary zay malasa ny saiko mahatonga an'le olona tonga dia niteny hoe ah ianao nitenin'izao tamin'ny fampitam-baovao zao dia nitranga ny zavatra tamin'ny kombo dia ianao zany tompony andraikitra na hoe ianao zany no nitarika. Fa izy le nambarako teo hoe nareo afaka manaporofo an'izany fa interview efa ely iny fa fifandrifianjavatra faharoa manarakaraka an'izany a tokony andefasako observateur any hoe mba firy amin'ny olona ny kombo no mahita n'izany TV plus zany na mahita na afaka mihaino radio satria tena hoe adino tanteraka le faritra. Za moa zany miondrika mpanajana an'ireo rahalahy avy mpitandro filaminana lavo tao anatiny fanatanterahana n'le iraka tany fa reny zavatra zeny a dia everiko hoe pirofo tsy azo kosehana hoe manahoana ny fahasarotany ny andavanandro ny mponina amin'izany faritra zany a raha tsy resaka fa tsy hoe lalana sy fifandraisana. Eto atompoko dia mbola mampahery hatrany ary mampionona ny fianakaviany ireo sivy mirala niarambona tamin'iny andraikitra siraka ny tanterahana iny. Anisan'ny tranga nanaitra tamin'ny taona ity ihany koa a ny lozam-pifamoivozana toy ny tranga teny Ankazobe a teo ihany koa tany Anjozorobe izay nafatesana olona mahery ny efapolo mihitsy tamin'izay fotoana izay. Aminao manokana inona mbola antony mahatonga an'ireny lozam-pifamoivozana ireny misy eo matetika sy tena moizana hain'olona maro a aizany tokony anarenana an'ireny lesoka ireny indrindra vao amin'ny taona manaraka mba hoe mba taona herin-dozany 2018 mety verina foana le hoe tsy fanaraha-maso fampiasain'ny kolokolo sy ny sisa zay lafa zay eo zay ary ilaina zany fanaraha-maso an'izay hoe ara-dalàna ny fiara entina mandeha. Fa misy fijerinay avy any anaty ala zay zahay Antagnalareto mantsy tsy fantatrona hoe tsy mandroso na tsy mivoatra dia ohatrany hoe manana fijery saika ohatrany lozan'ny toetrandro izy ny sasany. Aminay zany a dia ny mpitondra anankiray dia iankina ny fahasoavana sy ny filamina ny fiarahamonina. Amin'ny fomba fijery Antagnala dia misy ny atao hoe mpitondra hoe manintsy tagnana dia misy ny atao hoe mafana tagnana. Zany hoe rehefa mitondra ny mpitondra anankiray a dia misy fahasoavana miaraka amin'iny a milamina ny tany mamokatra ny vokatra mavana ny fambolena ny fiompiana. Fa misy indray a mpitondra zay manakorotana toetrandro tsy fohy ny vorona mikotroka tsy vokatra ny fambolena eny an-tsaha tsy ambinina dia mifangaro daholo ny zavatra rehetra ary mampalahelo fa tao anatina vanim-potoana lavalava dia maheno voina foana ary tsy mba voina moramora fa tena hoe voina mavesatra ka tsy fantatro hoe tsy ambinina ve zany le mpitondra sanatria nya fizarana ny a satria zahay zany everin'ny olona hoe ianao manko zao mpanohatra miaraka amin'ny mampara mety hoe misy fifandrifianjavatra ve zahay fanazavana zarainao zay tsy misy fifandraisany fa mba hoe zaraina fotsiny satria azadino a fa mety ny ataon'ny mpitondra dia milaminatsika mandrosotsika tsy mety ny ataon'ny mpitondra tsika rehetra hitambesara le izy ary tsisy afaka satria ray firenentsika. Zay no mahatonga anay hoe miezaka foana manome tanana manome sosikevitra amin'izay zavatra tokony hifanampiana zavatra tokony hiatrehana mba ampandrosoana nyity firenena ity fa raha ifampiolon'olona satria anisan'ny zavatra nampalahelo daholo ange reny tamin'ny zavatra nitranga tany ikombo satria lasa tsy mifanandrify amin'le zavatra miatra any a le fanapaha-kevitra raisina ty satria tsy mifampatoky ary tsy mifampiaina. Ho anahy manokana na tsy mitovy ny firenena politika na tsy mitovy ny loko politika fa rehefa hoe firenena zany no jerena filaminana zany no tandrovina zany hoe fiarahamonina zany no ajaina
tokony izy foana fifampiresahana dia lasa ny olo-kafa no andraisana an'ilay vaovao dia ny fahitako anazy a tokony tsaratsara kokoa amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra raha ohatra ka niaino loharanom-baovao hafa tamin'ireny trangany tsy ireny inona ny fanapaha-kevitra tokony raisana fanavaozana tokony raisana mba tsy hiverina ny lozam-pifamovozana matsiravina tahaka an'ireny lozam-pifamovozana rehetra fa reo tranga samihafa zay nanamarika tantitanty perspective mialatsiny amin'ny teny français perspective ao amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo le izy aloha zany voalohany indrindra mizara le andraikitra misy zara andraikitra maromaro voalohany a manana andraikitra ny fanjakana anamboatra lalana sahaza faharoa manana andraikitra ny mpitatitra ikojakoja ny fiarana fahatelo manana andraikitra ny tompony andraikitra hanaramaso ny antsipirihan'ny ara-teknika amin'ny fiara anankiray satria raha ohatra ny any ivelany any raha vao misy accident anankiray zany tonga dia mitory ny fanjakana avy hatrany ny olona voan'ny accident ny fianakaviana raha ohatra ka hoe tsy misy panneau de signalisation teo na tsy misy marquage au sol teo raha vao tsy misy fampilazana fotsiny na zavatra tonga dia mitory avy hatrany ny arambona mitory ny fitondram-panjakana mitory ny fanjakana eto amintsika moa saro zany satria raha namahitana zany fa everiko hoe tokony ampieritreritra ny rehetra hoe taritsika ary raha mbola zao tsika ny tsy mandray fanapaha-kevitra tena hoe entitra ametrahana fototra vaovao an'ity firenena ity dia mbola hiandry ampolotaonany maro tsika vao satria raha le zavatra misy amin'izao fotoana zao ny na ohatra hitsinana hoe le sistema amin'izao fotoana zao no ampiarina misy le fandrosoana fa kely ary azo refesina hoe any anatin'ny roapolo na telopolo taona vao mety misy fetraikany kely ka itsika ve hiandry an'izany eto ho antitra ihany fa tsy ahita fansotra mampatahotra lomalaina satria atreto ny raha tena hoe mijery ny fotsi miangatra tsika miemotra satria na ny zavatra rehetrarehetra napetraky ny mpanjana tany teto nge tsy vitatsika ny entretenira azy tsy vitatsika ny namelona azy rahatsyna fotodrafitrasa na reo zavatra napetrany raha tsy teny zao tsika ohatra hoe io lalam-by io napetraky ny mpanjanatany io ary raha malagasy be dibe latsaka tamin'ny fanamboarana io lalam-by io fa aiza ho aiza le lalam-by amin'izao fotoana zao jerytsika n'ireo hôpitaly samihafa napetraky ny mpanjanatany fa jereo fa tsy vitatsika akory miantoretenira na mitazona andreny ka raha ohatra ka refesina am'izany a di azo tenena hoe miemotra tsika ny ary dia ankasitrahana feno anao andriamatoa preneur lanzavitsandreo fa zay tonga avylavitra mihitsy namaly ny fanasanay teto amin'ny tv plus madagasikara tamin'n'ity alina ity ny resahana mahakasika izay tamberim-baovao ny songadina teo amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy trangam-piarahamonina izay mankasitraka indrindra toko anatin'izay koa no irarenay ianao anao fety sambatra anao krismas sambatra no fetiny tambaovao mafinaritra miaraka amin'ny tv plus atrany moa ary ny fiaraha-miasa antsika dia mba hitoy atrany sotra betsaka ary dia mirary sosa ady ihany koa ho an'ny vanoka malagasy rehetra anao krismasy sambatra ary anao tambaovao ao anatina fitoniana sy filaminana dia mba hita fahatsarana sy anjara masoandro amin'izay tsika amin'ny 2018 io mankany dia zay koa manakatina ny fampahalalam-baovao amin'ny ity alina ity mankasitraka feno antsika rehetra nanarakisany atramin'ny farany velomatompoko